Le izy aloha oka tsy ho adinontsika fa Madagasikara dia manana toerana géostratégique tena hafa mihitsy aty amin'ny faritra ny ranomasimbe indianina ary ny firenena matanjaka rehetra ny firenen'dehibe dia saika mitady fifandraisana amin'ny Madagasikara amin'ny lafiny ara-piarovana ny eo toerana misy an'i Madagasikara raha voajanahary aty amin'ny ranomasimbe indianina eo. Raha ohatra moa ianao zao miteny hoe tonga nisy tafika rosianina mitondra fitaovam-piadiana ary ny antony fahatongavan'izareo iarovana ny filoham-panjakana na ny filoham-pirenentsika dia zany aloha tsy mahagaga ny fifandraisana amin'izany satria tao ao manko dia efa betsaka ny resaka mandeha le hoe misy tady hamono hoe misy tady hanongany misy an'izao misy an'izao ka reny ilaina mihitsy le zavatra hoe mififandraisana fantatsika tsara fa ny rosianina amin'izao fotoana izao dia mbola mitohy miady any Ukraine ary io ady any Ukraine io ifandrombona ny Amerikanina sy ny Européanina ary mikatsaka mihitsy izy zay hampaleminy ny zareo rosianina maika moa fa hoe misy fifandraisana ty Madagasikara indray ahazo toeram-pamaharana aty ohatra noho ny fiaraha-miasa amin'ny lafiny ara-piarovana dia mety hiteraka savorovory ny zareo Européanina sy Amerikanina io zavatra io ary eo zany tsika ny tokony ho mailo satria rehefa firenen'dehibe samy matanjaka no mifandona tsy maintsy misy vokany ety amintsika inona ny mety hitranga ny azy zany raha lafy tsara ny jerevako dia ozy hoe raha mifandray amin'ny rosianina tsika dia mety moramora amintsika moramora any Madagasikara ny verenan'ireo le nosy kely zay any Madagasikara ny îles éparses zay zavatra izay mpidon'ny frantsay ko ina moa maharatsy an'izany raha ohatra hiverina amin'ny Madagasikara ka tsy maintsy jerevana tsara ny lafy tsarany sy ny lafy ratsiny satria mety hitera-doza le izy amin'izay le hoe ireo ny tonga amin'ilay fitenena hoe izy lehibe ny miady dia ny zazany voaporiporitra zany io tsika malagasy ka amiko aloha raha resaka ara-piarovana dia tena hoe tokony mailo tsika malagasy noho le zavatra nylazaiko teo manana ny toerany manokana tena hafa mihitsy géostratégique Madagasikara aty amin'ny ranomasimbe indiana. Tsy azo afangarona io ary mba eto ilay fitondrana inona fanapahan-kevitra tokony ho raisina voalohany inona le tena hoe lesika mila renina aingana satria ohatra ny hoe raha firesaka dia mitovy amin'ny teo aloha ihany tsy dia hita ilay fanovana sy fiovana valiana moa zany izy maika loatra ny ianao fa izy koa nisy raha vita anatina roa volana zany ozy tsy voatery amaly ianao fa raha ohatra hoe io moa samy manana fomba fijeriny za fotsiny mahita hoe tsy mahazo mipetrapetraka tsika ary tsy mahazo mialokaloka ao anatiny misy fotoana io hoe mamé délai de grâce zay manko ny dikan'izay zavatra zay mamé délai de grâce tsika be da be ny action be da be ny etsika azo atao ahafahana manarina zavatra be da be satria tadito fa ao anatina betsaka ny lesoka ary rehefa mametraka zavatra tsy atao resaka asa vonjy tavanandro fa tena asa faran'izay maharitra pérenne ozy izy ny filazany ary miainga amin'ny sotoavina sy ny tanjona tiana tongavana ka rehefa mazava le tanjona tiana tongavana avoaka le sotoavina établisena moa na hoe alahatra tsara hoe inona marina moa ny lesoka nisy rehetrarehetra inona ny heritsika inona ny tanjakintsika inona ny faiblessetsika inona ny opportunité tsika inona menace-tsika dia inona zany inona zany ny défi tokony atongavana zay défi zay tokony ho zaraina amin'ny rehetrarehetra ary zay zavatra rehefa voazara amin'ny rehetrarehetra aingana be ny fivoarana resaka teknika zany fa ilako tsiny resika ny antso manaraka ary miaraba tompoko salama eny ary eny ary Kivahiny rehefa miasa tety mitsombona tena be azaty tena tena be indray fa ianao ohatrany hoe chroniqueur angambany na afakafakalaina loatra fa mety hoe araky le famakafakana ho azy mitondrana ho azy dia mety tsy mamevahany any mpitondra koa mety andiara fijamerikevitra amin'izay atiako eo mba izy fany da tokony fotsiny zao tena tokona hoe mandalina hoe nanatiny mahita mahatra mahita miasa inawana mampandeha indray miverena koa to satria to io zamparitany fanako
efa ditany ahoana moa fiadydiana an-tanàna Antananarivo zany mikasika an'izany izay antony nataon'Andriamanitra Rajoelina mbola teneniko aminao misy zany hoe tsy afaka ny tena ohatr' izany ianao tamin'Andriamanitra Rajoelina teo fa tsy vitany efa tsy nanao izy araka ny midonginy fa hoe olona tokony pro Rajoelina mbola mairie Antananarivo izao zavatra mitana ny fanabeazana ny vahoaka raha ny tokony izy tokony anaraka tokana azy ny commune Antananarivo anabe ny vahoaka fa mampitombo mpivarotra no tao avy mitombo mpivarotra mitombo tokony tsy misy zany fampisainana fa manana ndraikitra manabe vahoaka ny fitidina Antananarivo satria moa zay idiran'ilay kapon'olona fanjakana fotsiny fa vola miditra makay petao finity zany tokony mieritreritry ny commune hoe raha izao loto misy azy zao ankehitriny zao tsy vita ny commune Antananarivo zany manadio Antananarivo zao azy izy nanao curage Antananarivo afaka rehefa tao zany autoizatsika eo ny faran'izay aloha raisy ty antso manaraka ty satria fa teo ihany ndao ary miaraba tapo aena kely aena kely kazay mihitsy aena kely ndao ary miarabanareo dia marabampieny za mpampanaraka rahapirenena ihany fa ndraindray tena fanina mihitsy iny amty zavatra misety Madagasikara ty tena lazaiko mihitsy olo mpitondra zany aloha tsy miray ny zavatra teneniny fa samy hafa be raha raisiko lalam-panorenana tsisy ao anaty lalam-panorenana mihitsy zany hoe collégial na olona dimy zany no filohan'ny fanavaozana ny république fa ny voasoratra lalam-panorenana manao collégial dia ny gouvernemanta ihany rehefa tsy afaka mitondra ny président Sénat zay ihany ny ao dikan'izany fa tsy anaty cadre constitution zany iny ny faharetan'ilay anaovana an'ilay transition raha lalam-panorenana dia lazainy fa hoe manao fidianana anatin'ny telopolo ka hatramin'ny enimpolo andro fa isika ty anao hatrany amin'ny 4 volana efa tsy anaty lalam-panorenana zany ny lalam-panorenana tsy azany mihitsy hoe refondation de la république tsisy an'izany ao fa ataotsika izy hoe président de présidence de la refondation de la république tsy anaty lalam-panorenana zany ny lalam-panorenana iny dia mazava be mihitsy ny article 25 hoe zay solom-bava-bahoaka miala amin'ny atokony alany anazy na groupe parlementaire dia aongana nefany jirin'ny ACC fotsiny izy izy anao zao ndana izy maro izy dia raha nomorona hafa ndray jerevana fotsiny ohatrany ny lalam-panorenana iny milaza fa hoe raha anao fanitsina ny lalam-panorenana fanitsina fa tsy manova raha anao fanitsina ny lalam-panorenana ata normal dikan'izany raha ohatra zany ka misy ahitsy ny lalam-panorenana zay saky nataony Pierre Rajoelina teo iny dia izy filohan'ny république izy mameno tolo-kevitra any amin'ny conseil des ministres dia hoentina any amin'ny assemblée nationale zay vao anaovana référendum fa isika io manao concertation tsisy anaty lalam-panorenana zany manao concertation dia anova rafitry ny lalam-panorenana rehefa novany rafitra koa aloha io koa dia fa mamokafanina ny olona fa ny fahazao zany hoe manova rafitra na république zany eny ka le lalam-panorenana mihitsy ny dia hovaina zany tsy hovaina fa tsy hoe ahitsy samy hafa koa ny dikany hoe hovaina sy ahitsy fa rehefa hovainao zavatra hafa mihitsy ny tonga eo fa raha hitsinao zany dia mety mibiloka dia mibiloka ty ny ahitsy izany rehetra zany manahirana saina daholo dia ozy ny eritreritiko hoe rehefa inona zany re ACC no applicable lalam-panorenana satria nareo garant io lalam-panorenana io rehefa iny izy io dia applicable rehefa iny izy dia tsy ampiasaina satria misy solom-bava-mahoaka misy mitetitetika an'le anao motion de censure ny gouvernement mamaly ny PM reo tsy afaka manao motion de censure anay ianareo inona zany zay zany ny olona ao anatin'le izy le atambatsika mba le voalohany teo miresaka ihany hoe amin'ny commune aloha manana radio izy manana radio ny commune anaovana fitaizana fa mety tsy fantatry ny olona koa mampisin'le radio dia vitsy maheno fa manana radio ny commune anampy an'le PN teo aloha teo kiasika le zavatra le antso faharoa teo da ny rakotson dia ohatrany tsy fantatry le olona zany 4e république ave nefa rehefa midanisy izy zao dia tsisy voalaza ao anatin'ny lalam-panorenana 4e république le zavatra atao amin'izao fotoan'izao resahana koa tatato mpanehevitra zany dia hoe tokony hisy chartana transition mihitsy aloha mba hampazava ny resaka sa mitovy am'izay hoe le mahatonga anao ohatrany hoe ohatra misafotofoto ohatra mbola filobe igny izy zany zavatra zany dia ny tsika malagasy no aoka ilaza azy ny tena olana nge
ny akabetsahany teny hoe mety io tereny mety foana de zay le izy fa ny zavatra miseho tsy mazava mihitsy ny lalany tondro zotra andehanantsika zay ny tena hoe aza fangaro a ny discours politique sy ny réalité sur terrain ny anareo any amin'ny discours politique mazava tsy hoe mazava lazainareo le izy anakeniny ty zao fa ny aty amin'ny sur terrain tsisy mahalala an'izany rehetrarehetra zany fa bon reo fondation zay fotsiny eo anatin'ny lohany tsirarahany de hoe mila rano zay de fa tokony andeha le rano zany rapitso na ndrafakapitso mila solution zavamena le délestage fa tsy niady mifaly ohatrany io anetranonareo zany monsieur Roland fa déclenchement kely ka normalement raha ny tena izy tokony tsy isy tsony mihitsy fa mitselatra kosa ny andro de mety petahany le fitaovana de any mety ka zay le tena hoe aza mizatra manome zay latitude zay tsika menakafo satria tadidio tsara fa tsaroko zany hoe tapaka ny jirony jiramaty aloha de maty ny zava-maneniko de nandotanakany amin'ny jiramaty ery tsara lalàna tery de nalohany ny vidiny entako taloha tsy tokony mbola tsaratsara no zany zany am'izao fotoana zao fa ny zavatra am'izao rehefa maty nareo de velomary sahidomary tam'ireny gasy ny tale général ny jiramaty taloha raisy ty antso manaraky ty miaraba tompoko salama ener salame miarabanareo miarabe topo radio Monsieur Brito ny voyy ny technicien ny ampien tsotrabe ny manam-pahaizana zay nandalo ny vahoaka ny herim-pony ny afiam-boany na le anangalana metra andoavana ny karaman'ireo manam-pahaizana hoe tompoko manambaka ny vahoaka malagasy manam-pahaizana tiako tenenina am'izany de ny grankora taty amin'ny mpiasa ambany indrindra totra tompoko zay zany nieviny ny fahitany azy zany manam-pahaizana ndray no manambondry eto zany ka zay le tolérance zéro ao amin'ny fanjakana ve le stratégie ametrana an'izay tolérance zéro zay sa discours politique fotsiny ka rehefa misy mandray andraikitrako hoe de manao corporatisme ndraiky koa sasany rehefa maninona ny avoay lasa tsy ka rehefa io fa tsy mazava tsara foana ny amin'ny maha-olombelona ny olombelona amin'ny maha-politika amin'ny mpanao politika ny zavatra anankiray de azo traduisina amina phrase 20 na 30 ka rehefa tsy mazava tsara ny tiatsika ny tian'le mpitondra fanjakana azavaina tsara mpitondra fanjakana mazava le tiana tongavana de hitany rehetrarehetra fa makany le zavatra atao de tadidio tsara tompoko fa reo olona rehetrarehetra reo de mamoaka ny sainy tiana tongavana foana tiako tongavana any ataovy mazava tsara le objectif tiatsika tongavana ohatrany FDS zao de efa nilasa mazava fa dia na civil na miaramila na iza zay hoe manakorotana satria misy hoe fitaovam-pidiana reto tamin'ny volana jolay dia tsy ananakavana ka rehefa atao le izy de lasa mivadika fa manao valifaty politika zay le mety olona tadidio tsara fa roapolo tapitrisana isatsika misy malagasy anakany tsy maintsy hiteny foana io lavatra ao anatin'ny logika zany zavatra zany izy miarabe manona topo radio manona vahiny miaraba tompoko voalohany indrindra tompoko mialatsiny aminareo mba ataovy teny diaky le izy fa misy zavatra tsatonay mihitsy misy zavatra zavainareo tena ny terme teknika na izahatra tratra de mety ho fantatro fa misy zavatra tena miainy tsara mihitsiny misy zavatra tsy takatro mihitsiny iny angamba aloha le hoe tsy fahitako iny faharoa manarakaraka an'izany ande matovahiny tena mahafinaritra be mihitsy ny zavatra teneninao fa ny zavatra teneninao tsy maintsy lavitra ezaka zay tsy vita fo ezaka zany ny teny aminao zay rano aty amery manjaka mipetraka amin'ny teny aminao efa niena be da be mihitsy ny délestage ny ranonay zao nanomboka nandeha aminay zany de misy fivoarana misy zavatra tsy mety karaha makany amin'ny fokotany zao zay am'izao fotoana zao tsy le kitakita talohatsony no ataony ny any amin'ny fokotany fa mandray anay tsapao aloha le izy raha mise manahoana le izy amin'ny zavatra eny amin'ny biro-panjakana rehetrarehetra faraparatiny misy fahatahorana ho an'le mpiasa-panjakana satria miova ny zavatra rehetrarehetra ka izay kosa misy zavatra tena tsy mety ekeko zany raha tena botsoroatra ny teny ny président io nany hoe rava ny rehetra rehetra tsy nalala izy tsy ke olona kolonelina fa tsy nalala inina tonga ary izy hoe tsy mety rangaty zany fa tsy maintsy zao tika satria ny ACC mbola eo manery ny communauté internationale
zany tsy maintsy eritreretina ny dolidoly zany ny zavatra rehetrarehetra zany a mandeha baratongany fa tsisy zavatra ray minitra dovito teny ekeko marary tsika marary ny vahoaka marary ianao indrindra ianao mpandraraha ny tourisme fantatra mihitsy ny tourisme am'izao fotoana zao a fa mijaly fa na izany azy a tokony hojerena kosa miabo le zavatra am'izeo a fa tsy ataonao a miiba ny resako dia miiba daholo ny zavatra rehetrarehetra misaotra tompoko dahoary zay no fatakaran'ny olona zay nifampiresantsika ty aloha zany tao anatin'izay ora ray zay tanirako ohatson hoe ohatrany miiba be zany fanazavanao an'le zava-misy zany ohatra hoe tsisy zavatra tsisy zavatra miainga mihitsy mamisa visany ratsony evin'ny soa tsy zany namorona zany fa fitenin-drazana tiako atongavana zany de tsotra za tsy mame carte blanche an'izan'izy rehefa mbola tsy tsapako tsy tsapany man'ny olona manodidina na raha miresaka jiro zany miresaka ranjo anao a eny akaiky eny ampanora mika ambady be eny a tsy mbola niova ny zavatra an'seo tsy niova ny resaka rano ny resahako tiako atongavana zany hoe tsy izay fotsiny fa hoe mbola resaka ny olona ary am toerana ary any anay mbola tapaka sala am'zao normal anke tompoko de tsotra tsy tapaka mihitsy jiro 24 heures sur 24 heures 7 jours sur 7 365 jours ka raha iteny amitsika hoe iteny le olona hoe mbola lavitresaka zany izay na tonga an'le tanora nitsotra ny fana satria lasa ohatran'ny normal le délestage amitsika tiako atongavana fotsiny zany hoe marina angeny io amiko a ny zavatra tiako atongavana fotsiny de tsotra be itsika mianakavy miara-miana eto ataovy mazava ny tondrozotra rehetrarehetra aza sina aza eno zany resaka zany ny eo ihany noverina taloha aza sina resaka mety tokony aparorosaina le citoyen le olo-pirenena satria rehefa raha iny tsika mianakavy miara mandroso mamoaka vahaolana ny fitondram-panjakana manaraka zay tsika olo-pirenena aingana be le fivoarana fa raha ny zavatra hita am'izao fotoana zao tompoko de isatra le fatongavana ozy izy ny ray amin'ny sasany hoe anao tena miiba ny tsy miiba tompoko mamisa visany ratsy evinso mety tafiditra ao anatin'le mialatsina ao anatin'le izy moa hoe résistance au changement koa zany apahana ohatra zany zavatra resanao zany hoe misy zavatra efa nahazatra ny ainana ny kolokolony le teo aloha de ohatra ny rehefa misy zavatra hafa miohatra am'zany am'le le teo aloha misy jiro tapaka za miteny hoe mijiro mirehitra ka tsy haiko aloha aiza le changement am'zany eny ndaloha resindray anaraka doka kely tsika de manohy zany ao arin'izay